Afaliana trany tompoko vavy sy tompoko lahy no entinay eto amin'ny fandaharana salangalanga makao atokantranonao amin'izao alakamisy izao ka manantitra ny Arahaba mitondra ny fisaorana. Michel Ralbert, mpanao gazety avy ao amin'ny radio Antsiva no hiaraka amiko hanolotra sy hanentana ny fandaharana androany eto amin'ny fandaharana salangalanga ary Andriamatoa Razafindrava Edgar, kandidata amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena, filohan'ny délégationna manokana ny tanàna n'Antananarivo teo aloha no hitondrantsika sy hametrahantsika fanontaniana salangalanga androany. Miarabanao Andriamatoa Razafindrava Edgar ary misaotra anao nanaiky ho vahinay eto amin'ny fandaharana androany. Miarabanareo Mianada, Lova Rabary sy Michel Ralbert ary miarabany koa ny vahoaka malagasy, miaraba ny mponina Antananarivo. Ny fanontaniana voalohany apetrako aminao angamba Andriamatoa Razafindrava Edgar dia hoe manahoana ny fahasalamanao satria naheno resaka be mihitsy zay tatoato hoe sanatria hoe tapaka lalan-drahony hoe ianao io hitako eto alohako eto manahoana ny fahasalamanao tompoko. Ka zay angamba ny hoe sanatria ozy ianao satria zany tokoa ne eto amintsika dia mahagaga fa mandeha foana ny feo tsy fantatrao hoe inona marina sy diso azara dia mba te hanontany anareo mpanao gazety mihitsy indraindray hoe fa inona marina ary inona ny diso, inona marina amin'ny zavatra soratantsika, inona ny diso amin'ny zavatra soratantsika, inona marina zavatra tenentsika sy ny diso, iza marina mamantatra an'izany satria dia ianao mihitsy dia milaza eto fa dia hoe io ianao hitako eo ka dia tena marina aloha tsy nisy mihitsy ny zany ary zany feo sy ny tsao mandeha zany mbo mahagaga ihany ary tena mahavariana mihitsy satria efa fanotelo no nisy ny zavatra fa tsy voavoalohany tsy voatamin'ity hoe tao aorianan'ity hoe fifidianana filoham-pirenena ity fa tamin'ity taona ity ngamba efa indrosa intelo no nahinoko zavatra ohatran'izany ka mahasosotra mihitsy. Matetika mihitsy Andriamatoa Razafindrava Edgar hoe rehefa misy zavatra mitranga mety hoe mahakasika anao eo amin'ny lafiny politika no matetika mivoaka izay resaka izay raha raisitsika ohatra farany teo fotsiny izao taoriana ireny fanambarana Andriamatoa Andry Rajoelina ireny hoe hirotsaka hofidiana ho filoham-pirenena indray izy rehefa avy nanindry anao ny antoko TGV hoe ianao no kandidany antoko dia nandeha ilay resaka amin'izao fotoan'izao ndraika asa mety hoe misy fandraisany amin'ilay valim-pifidianana, ilay voka-pifidianana sy ilay vato azonao taoriana ireny fifidianana ireny no nahatonga an'ilay resaka ka eto ianao amaly azy hoe mety ho sanatria koa ve mety niteraka alahelo tany aminao na asa reny voka-pifidianana ireny ka mahatonga ny olona miteny hoe narary mihitsy izy nahita n'ireny voka-pifidianana ireny. Azako saloha ny hoe narary mihitsy izy, tsy salamy izy, natao évacuation sanitaire sy ny sisa efa lazaiko teo fa tsy marina zany ary ngamba ny Lova Rabary mbola mafimafy kokoa noho zany angamban'izay vao mety hoe apotsana satria mba fantatra ihany ny tena koa tsy hoe sanatria ny vava hoe ny aretina moa ny aretina nge samy ny olombelona nge samy manana misy hoe mety ho tratran'izany daholo tsika tsirairay avy fa isorako an'Andriamanitra aloha hatramin'ny androany fa tsy mbola nisy an'izany mihitsy ary tsy marina zany kanefa ny marina ihany ny teneninao teo amin'le hoe isaky ny misy zavatra raha politika ve sa raha inona dia za koa mba manontany tena iza marina ary no manana ataoko hoe tombontsoa na ataoko hoe asaka azy ilazantsika azy amin'ny zavatra ohatran'izany satria dia tena mahasosotra mihitsiny ary raha mitontony hoe zany amin'ny tanànantsika na eto amin'ny firenentsika ny tsao satria dia efa diso iainana be loatra io resaka tsao io dia mety hanahirana ihany fa asa ianareo ngamba mety hoe amin'ny mampanao gazety anareo mahalala mety ho antony mahatonga an'izany tsao zany fa ny tenako aloha tsy ditako loatra dikan'izany ve Andriamatoa Razafindrava Edgar napozinao tokoa ve le voka-pifidianana tatahaka ireny ve mety hoe ny andrasanao sa mety diso fanantenana ihany ianao tamin'ilay vokatra? Ny olona rehetra ny Michel Ralbert rehefa zany hoe candidat zany ianao ka hirotsaka amina fifidianana ohatra ny olona rehetra na ny ankizy anala fanadinana dia samy manantena daholo fa ho voalohany ary afa-panadinana ny candidat hirotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena everiko fa tsy misy hoe andeha hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ianao dia tsy mba anana hoe tanjona hoe andresy zay aloha dia rahantsika malala fa Razafindrava Edgar matoa nindrotsaka
tamin'io fifidianana filoham-pirenena io raha zay ny tianareo mianadaho fantarina dia nanantena mihitsy ntsika fa hoe andresy amin'ity fifidianana ity kanefa ny zavatra rehetra hitantsika ny mbola tsy hitantsika moa zany zao ny tena vokany fa ho hitantsika eo dia hitantsika eo ny tena fandehany ny vokatra mbola tsy ofisialy moa zao andriamatoa zafindra andriamatoa mety karaha zafindra fa mialatsiny manodididina ny eo amin'ny 500 eo ny vato azonao araka ny fahitanao azy hoe inona no mety nahatonga an'izay raha ohatra indray jerentsika eo amin'ny laharany izy aty amin'ny indraindray fahadimy faefatra fahadimy eo inona no mety nahatonga an'izay le ny anazavanao an'izay le ampaham-bato zay izao angamba ny loha tsara ho fantatsika zay tena tiako ho an'rehetra hoe 500 1 raha jerena mitany zany hoe 500 1 zany kely kanefany tsara ho fantatsika fa 3 nisan'ny candidat eo ary amin'ireo 3 ireo eno any moa milaza eo hoe faefatra fahadimy fahenina ampiandrasana le valiny tena amin'ny fomba ofisialy moa zay dikan'izay dia hoe raha jerentsika ihany koa ny taremarika hita amin'izao fotoana izao dia hoe 7 valo 9 10 isanjato 5 lehibe indrindra angamba eo amin'ny 20 isanjato eo dikan'izay zany dia hoe raha raisitsika tsotsotra fa bon dikany dia tena tsotra tokoa dia ny hoe na ny vahoaka malagasy ary zany dia tsy tena nanana tena safidy hoe ity fa samy mitondra reo ataontsika mpifaninana reo candidat reo ny heviny teo amin'ny vahoaka dia reo vahoaka malagasy reo dia samy mijery hoe ity no metimety amiko ito no metimety amiko sy ny sisa teo ihany koa ngamba ny loha fa raha antsika fa betsaka moa nareo mpanao gazety ny resaka an'izany dia ny momba ny hoe ny t-shirt ny fitaovana isan-karazany vola mety matinanana sy ny sisa samy manany ny akeliny sy ny abeany dia mety ho izay ihany koa no mahatonga an'ilay vokatra hoe misy arange hoe 0,0% ray isanjato roa isanjato telo isanjato 10 enina sy ny sisa samy manany maizy azy daholo zany tsy zavatra hoe azontsika lazainy ry kelikely isanjato dia kelikely fofinaina sy ny sisa tsy dia zay loatra fa arakaraky ny nentin'ny niatrika an'ilay fifidianana teo ngamba ny fahitako azy ny fomba famakinao an'ilay fifidianana sy le vokatra le fifidianana andriamatoa eto karaha safindra fa voaka ny ampaham-bokatra amin'ny mbola tsy amin'ny fomba ofisialy tena nitarika ho amin'izay fitsarana nataon'ny vahoaka tamin'ny fifidianana izay tokoa velo hoe fizarana t-shirt araky nambarana tao fampiasana artiste sy ny sisa satria ianareo zay nanao zay nampiasa artiste rehetrarehetra ataoko ao anaty kitapo ray dia feno daholo ny kanja rehetrarehetra inona mety hoe lesona azy tsoahana ao anatin'izay andriamatoa edgar safindra zao aloha eto dia avelanareo kely ngamba mba nazavanareo satria tiako mihitsy amin'izao fandarana zao ny anazavako ny zavatra hitako ny ainako atao anatin'ny fampielezan-kevitra tamin'ity fifidianana filoham-pirenena tamin'ity indray mitoraka ity za aloha dia nandehandeha mihitsy raha Madagasikara ary tsy mba hoe naniditsidina amin'ny hélicoptère na ohatran'izany fa tena nandeha ataoko hoe ngamba teo amin'ny 9000 km 7 kilometatra ny vitako ary hatrany avaratra nandeha nakany atsimo andrefa na tsy nanana mpivoatany nataoko daholo marina fa tsy vitako daholo akory ny 710 district na ataontsika hoe 970 tanàna commune fa na izany azy nanao ihany mety tsy nanao betsaka noho ny sasany fa tsaroko mihitsy ny fa nitety faritra maro zavatra tena tsapa izy mianadady ity tena mahantra mihitsy ary tena sahirana le vahoaka le mahantra fahantrana resahako eto tsy fahantrana amin'ny everantsika azy ngamba nozy fa tena fahantrana latsapaka any amin'le fiarahamonina any amin'le vahoaka mihitsy ary isaky manao ataontsika hoe manao an'ireny mitinina reny ianao dia mihitsy mila ho latsatra ny maso mihitsy alohan'ny kabary zay atao satria mampieritreritra anao tokoa na tena mieno anao marina ve le vahoaka rehefa manao an'io mitinina io ianao na manazava ny hevitra ao anao tena mieno marina izy ve matetika mantsy ny zavatra hita dia ny hoe
mba mamela kely dikan'izay dia no hoe mba mametra vola kely ianao na hoe aiza zay t-shirt tanareo tena fanontaniana iainanao tao anatin'ny ataoko hoe ray volana mihitsiny zany na mandeha manao andreny carnaval reny dia sotomin'ny olona mihitsiny ianao aiza ny t-shirt aiza ny vola sy ny sisa izay zany tena zavatra lehibe mihitsy kosa aloha ataoko fa atao hoe miteny baiko angamba hoe facteur anankiray mihitsy ny le hoe vola t-shirt sy ny sisa zany hoe tsy tena nasarika an'le vahoaka ve le candidat fa nindrona kokoa tamin'ny vola sy ny mety mizarazara kely angamba ny Michel Albert mety ataoko izy mizara roa satria noho le lazaiko anao hoe noho ny fahantrana tena mampanelo ange zany tena lazaiko anao mihitsy fa nisy commune anankiray tsy tsaroko tsara Andranovory angamba nelanelan'ny Sakara sy Tuliara fa mitomany mihitsy le olona dia milaza mihitsy izy fa hoe ianao ve mba hanavitra anay satria tena tazominy mihitsy ianao dia misy eo be deaibe na reny mpianakaviana ray mpianakaviana le vahoaka oa dia miteny mihitsy ny hoe tena ataova alefasy mihitsy le t-shirt tena mba ilainay mihitsy le t-shirt fa tsy vitan'izay koa fa tena ilainy koa le vola amin'ny fotoana io menao azy satria fiheverako azy mandritry ny fotoana maritra izy tena tsy misy mihitsy ary tena sahirana be mihitsy ary tsy vitan'izay fa zay aloha amin'ny lafiny materiel raha tianao ary eo ihany koa ny fahaizanao kosa aloha zany aloha dia rahantsika malala ny fahaizanao mandresy lahatra fahaizanao mandahatra zay mba tena hevitro marina amin'ny hoe hitondrana ny vahoaka rapitso zany aloha dia tsy maintsy misy mielo ka mizary zany fa nytiako lazaina aminareo zany dia ny hoe tena mampiova zavatra betsaka mihitsy ny fananana n'ilay vola sy le t-shirt betsaka tsy mitovy mihitsiny ny hoe candidat tsy nanana nandenanao fampelezakevitra sy ny candidat nanana zany aloha dia rahantsika malala ary tsy azo edikevitra zany tsy azo miteny an'izay indrindra anao Andriamatoa Razafindravà Edgar ianao moa tena hoe tsy vitanao daholo ny 9 district sy ny commune rehetra manerana ny Madagasikara satria ianao nandeha tamin'ny lalana nandeha tamin'ny fiara nisy nefa ny nandeha tamin'ny angidy bis ny sisa aminao ve ilaina ny ampitoviana na farafaratsy ny hoe atao mifanahtsahana ny enti-manana ny fanaovana fampielezakevitra zany hoe amin'ny lafiny ataontsika hoe amin'ny lafiny ataoko hoe amin'ny akapobeany ilovarabary ny zavatra rehetra indrindrindra fa ny zava-dehibe ohatran'izao satria ny fiainan'ny firenena ny fiainan'ny vahoaka ny resahana dia tokony apetraka foana ny règle zay angamba iveriko fa amin'ny hoavin'izao ataontsika hoe ny vahoaka sy ny firenentsika dia tokony isy foana ny règle mba afahana ao anatina ataontsika hoe zavatra fafariparitra tsara no anaovana an'izany hoe raharaha goavana resaka fifidianana ny filoham-pirenena zany aloha dia ekeko ny ametrahana tsara ny rafitra ny ataontsika hoe ny amaritana tsara ny zavatra zay atao satria araka ny lazaiko anareo teo tsy mitovy mihitsy ny lanjany tsy mitovy mihitsy kosa aloha ny lanjany ny hoe manakatao anaovana hoe zany zavatra resantsika teo tsy iverenako sy ny tsy manana eo anatrehan'ilay vahoaka ifidy azy zany aloha dia irahantsika malala ary tsy azo everiko fa hoe tsy azo sika ilany zany zavatra zany ary tokony apetraka zany aloha dia tokony evatry ny ela ary nanangana an'izao rafitra rehetra misy amin'ny firarahandresaka fifidianantsika dia tokony napetraka zany efa miresaka an'izay indrindra sika Andriamatoa Razafindravà Edgar mandeha be mihitsy ny karazana ataontsika hoe tsy fanekena na tsy dia fankatoavana iloatra ny asa fikarakarana ny fifidianana nataon'ny senita sy ireo le mpiara-miombonatoka fanakianana isan-karazany ahoana kosa ny eritreritra Andriamatoa Razafindravà Edgar amin'izay lafiny rehetrarehetra zay somary nangina mantsy ianao tsy re mihitsy ianao atao anatin'ireo rehetrarehetra ny olona tonga miteny daholo maneho hevitra tonga hatrany amin'ny CES mametraka fitoriana Andriamatoa Edgar Razafindravà tsy hita raha tsy voazao misy ary candidat sasany mangataka mihitsy hoe hofoanana tanteraka mihitsy ny fifidianana iny nareo mianada aloha malala tsara Michel Albert Lovarabary za rehefa misy rafitra ka misy lalàna napetraka dia makatosy manaky an'izay zay mihitsy ny tena ataontsika hoe nanabeazana na ny anarana zavatra nataon'ny tena rehetra dia mipetraka ao anatin'izay zao kosa nefa miverina amin'ny tenin'ny lova teo zao zava-nisy io dia tsy azo elana
satria na ao anatin'ny fianakaviana na ao anatin'ny fokotany ny fiarahamonina rehefa nandeha ianao tamin'ity resaka fifidianandre mitoraka ity asany taloha fa azo atao tsara mihitsy ty sy mampy ataontsika hoe manao fampitahany amin'ireo fifidianana rehetra fa tamin'ity kosa aloha dia tena betsaka mihitsy ny feo na ny tabataba sy ny sisa avy any amin'ny mponina tsirairay avy irahantsika malala zany tsy tao anatin'ny liste électorale zay misy ny olona miresaka amiko na amin'ny fianakaviana ry Edgar naninona zay ny tsy mba ao anatin'ny fokotaninay tsy onga zay tsy afaka mifidy zay mba te mba hifidy ohatr' zany tsy afaka mifidy be dia be mihitsy ny fitarainan'ny olona tena be dia be mihitsy asa zay mahatonga an'izay aloha gambany amin'ny asa zay natao hoe tsy maintsy ho zay aloha amin'ny asa nataony sionita zay tokony ezahana zany ho atsaraina satria tsy misy aloha ny hoe tonga lafatra fa na izany na tsy zany be dia be mihitsy ny fimenomenoman'ny olona nisy ara namoaka taremarika hoe zao isanjato hoe sisy za aloha tsy dia tena hiditra loatra amin'ny zavatra ohatran'izany fa ny zavatra fantatro dia hoe nametraka ny rafitra io tsika tsika malagasy tsika rehetra praitanrazana rehetra dia hoajaintsika zany zay vokatra avoakany sionita eo Michel Albert tsy za angambany fantatro tsara ny hoe indehiteny zao angambany no miresaka satria dia fotoanany ary mba mamela ianareo rehefa avy eo narotra kely ahako amin'ny vahoaka malagasy fa fotoanany zao mba ilazantsika ny hoe marina fa betsaka no tsy nety fa tokony ho arenaingana satria hiditra amina deuxième tour zavatra lehibe hiditra ihany koa amin'ny resaka fifidianana solombavam-bahoaka zavatra lehibe atao amin'ny firenentsika zany tokony arenaingana raha mbola misy ny azo arenina mba tsy siny ataontsika hoe fimenomenomana sy ny sisa satria ireny ihany ange no miteraka an'le tsy mety tsy fetezana eo amin'ny fitantanana ara-pitso raha isika telo mianada saretsaina hoe misy filoham-pirenena lany eo ra-pitso kanefa kizarizary tsy zarizary no nalany azy teo zava-doza zany zava-doza mihitsy amin'ny zay hitantanana ny vahoaka sy ny firenena ra-pitso misy nge ny candidat Andriamatoa Edgar Razafindravà nametraka fitoriana ohatra hoe foany ny fifidianana iny tanteraka misy nangataka hoe disqualification na candidat tsy manara-dalàna atao anaty Andriamatoa Edgar Razafindravà ve ho an'ny tazapotsiny mahita hoe ieniko ihany zany ianao mahita fa tsy mety samy mitovitovy fomba fijery amin'ny communauté internationale le mpanara-maso iraisam-pirenena tonga teto amintsika hoe mandeha ny fifidianana na dia nisy ihany aza ny zavatra tsy ohatra ny somary namavanina le namavanina ihany le hoe lesoka nisy tamin'le fikarakarana le fifidianana dia hitazapotsiny ve ianao tsy manametraka fitorinana sa inona mety ho antony zay tsy hoe mitazapotsiny tsika ary eoka aloha Michel Albert sy Lovarabary samy manany fomba fijeriny sy ny fomba fanaony olona zay angamba aloha ary tsy ametsina an'izaniza mihitsy amin'ireo candidat niara-ndrotsaka zay tsy mitory izy betsaka ny tsy fahafaliany sy ny sisa zoany zany ange natao hoe ao anatina ataontsika hoe firenena tandalanytsika azony atao tsara zany kanefa ny any koa tsy ametsiny ahy ianao mijerevako amin'izao fotoana izao zava-misy raha jerena amin'ny akapobeany niezaka natao sy ny sisa amin'izay rafitra mitantana eo dia ny zava-misy dia azontsika jerena tsara hoe mety ampiova an'le vokatra marina ve zany mety araka ny lazaina atao hoe disqualifiena zao ve zavatra ohatran'izany everiko fa anjarany ny sionita sy ny CES sy ny ataontsika hoe ny fanjakana amin'ny akapobeany no mijery an'izay bon fa le faharoa lazainao teo resaka momba ny hoe communauté internationale ny hoe zareo tonga eto amintsika na ny SADC ny Union européenne sy ny sisa ny ona tamin'izy telo mihitsy tsy rairay anina mihitsy ary nylazaiko izy misy zahatra tena manaitra mihitsy amin'izao fotoana izao alohan'ny fifidianana zany resahako anao zany dia ny hoe nahoana no amanjatonjatony ny isan'ireo inona ataondrareo observateurs internationaux tonga eto amintsika io zany nametra-panontaniana tena namperitreritra mihitsy izy io ary nampanontany tena mihitsy hoe misy zahatra tsy mety ve hojerevana eto sa misy inona tsy ary fomba ve io sionita efa nandanitsika vola be io sa inona ny zava-misy dia nametraka fanontaniana tamin'ndrareo mihitsy
dia hafa mihitsy aloha namaliny azy fa tsy oatra nresantsika telo mianada eto androany namaliny azy zavatra hafa mihitsy ny tena mba hijery an'le izy anaramaso sy ny sisa ka tena oatran'izany fa amiko Michel Ralbert mampanontany tena zay ary tsy mbola nanako valiny mandraky tiany androany ary raha mijery ahako zavatra asa ataondry zareo amin'ny resaka fifidianana io everiko fa tsy dia misy zavatra hoe ataontsika angambany hoe mialatsiny mampiasa teny baiko hoe extraordinaire hoe zavatra hoe dia tena hita marina le izy ka tena zao marina zao sy ny sisa ka hoe ekeko marina io ekenay marina io sy ny sisa ngamba tsy dia izay loatra fa ny malagasy ray manontolo ny firenena nge fireneny tandremana tsara zay manany ataontsika hoe fandrianam-pirenena manana an'izantsika malagasy tsika malagasy no manaiky an'io zany ny tena marina fa tsy hoe nekeny ranona nataony anina ohatr'izao ny valide na tsy izy zany fa hoe isika malagasy mijery an'io premier tour io dia nahita fa hoe eny ary fa mety ary io tompoko fandao ary rosontsika amin'ny zavadingana manaraka tena le safidim-bahoaka ve io sa araky le fieritreretany nambamboarina etsetrety misy manao an'izay fanamarian'izay asa mety hoe fijerinao azy tena io tokoa ve le tena vokatry ny safidim-bahoaka izy Michel Ralbert raha mifahitako azy misaina tsy miangatra azotsika hitarafana ihany hoe izay marina ny tiany vahoaka amin'izao fotoana izao aloha azotsika hitarafana an'izay io zany hoe reo iseho hitantsika eo moa ny tena voka marina amin'ny azoma izay raha tsy diso dia hitantsika angamba ny hoe iza marina no hiditra amin'le nyresaka indrindra ianao Andriamatoa Edgar Razafin-Dravà mikasika hoe iroso amin'ny dingana manaraka fiodinana faharoa inona no ataon'Andriamatoa Razafin-Dravà Edgar amin'ny resaka consigne de vote hoe le manodidina ny 10 isan-jato ireo ve alefa makary an-dany sa alefa asaina mifidy ary ankilany za aloha efa manana ny hevitro mihitsy momba an'izay tena manana ny hevitro mihitsy aho hoe zao ny asoa ny ty fireneny ty azao mety izy amreto no mety asoa ny ampandroso ny vahoaka rapitso kanefa ny loha mba mamela ianareo satria ny vokatra tena ofisiel amintsika miresaka zao tsika telo mianada mbola tsy mivoaka ka sarotra ny teny hoe izao na izao tsy hoe ahita volana aloha amin'ny biby amin'izay mety ho vokatra eo mbola ho hitantsika betsaka ny zavatra mety mbola tsy fantatro dia leo angambany hita fa raha tsonareo ndray amin'izay fotoan'izay dia hiteny ampambe maso ny hoe zao mihitsy ny tena hevitro momba nyity resaka fiodinana faharoa ty fa eo amin'izay indrindra hoe le 10 isan-jato eo io moa mbola tsy tena fantatsika hoe inona ny tena vokany fa ataontsika hoe le 10 isan-jato eo azon'Andriamatoa Razafin-Dravà Edgar ve mety anaraka sy mety hitovy hevitra amin'Andriamatoa Razafin-Dravà Edgar rehefa ho avy le fotoana hoe zao no ataontsika reto zao no izy lovaraba ary mahafinaritra azy fanontanianao zay ary tena mipetraka tsara mihitsy fanontania betsaka mantsy nanontany ahy tamin'izay zao zavatra niseho raha tadidinareo tsara ary mino fa nareo mpanara-baovao malala tsara an'izany rehefa nanomboka tokoa ny fampelezan-kevitra dia tsaronareo tsara ngamba fa nanderery ny Razafin-Dravà tsy mba nisy ataontsika hoe panneau politika amin'ny fahalalantsika azy politika politicienne nangambany hoe nanaraka fa nitsaroko fa tsy olazaiko eto ny anarany olona anankiroa efa mba fantatra ihany ny heviny sy ny sisa amin'ny fanaovana politika no tsaroko hoe mba nanatona dia hoe ohatran'izao ny hevitrao zavatra entinao ampandrosoana ny firenentsika mba tianay mahafinaritra anay nandritran'izay fotoana naharitraritra hoe nahitanay sy ny raha nay taminao zay dia ohatran'ny mba mahafinaritra anay ka zay mba dia araka aminao fa ahoana fa tsy nisy mihitsy tena panneau politika na ministra na ataontsika hoe sisy niaraka tamin'ny Razafin-Dravà Edgar sy ny ekipany onjoonjony samirery dia zay nataoko hoe za manany hevitro amin'ny zavatra zay ho resahantsika eo amin'ny fidinana faharoa io fa raha ohatra ka hoe hiteny aminareo hoe oka aloha fa mananantoko ka antaniny atoko za tsy manantoko zany tsy manantoko politika mihitsy fa nietiko mihitsy ny hevitro
dia zay netiko nandesena lahatra ny fa reo le 10,000 ny fidy an'Andriamatora Zafindra Vahidikara reo ve eritreretinao fa tena miraiki-po aminao mihitsy zany matony fidy anao ary vonina ny hoe rehefa ity no nolazain'Andriamatora Zafindra Vahidikara dia anaraka izay. Za aloha tena samy teny eto masontsika fa reo le mifidy 10,000 reo satria raha jerevako ny fomba nanaovana ny fampelezan-kevitra netiko nanazava amin'ny vahoaka malagasy ny fampelezan-kevitra dia olona resy lahatra amin'ny hevitro reo olona ny fidy reo tena resy lahatra mihitsy. Zany hoe fanapozina ihany zao. Zay le fandraisantsika amin'ny raha teo ngamba ny hoe ny apozina indrindra aloha dia ny hoe andresiny tena fa rehefa jerenao ny vokatra dia mba manao kely ny analizy ny sinsisany tena dia hita fa hoe reo le mifidy reo everitro mihitsiny fa malala any hoe zao ny hevitro tokony hitondrana an'ilay vahoaka rapitso ary zay hevitro zay azontsika telomena daresahana nge renareo reny tamin'ireny fampelezan-kevitra reny tsy zavatra hoe lizy ny zavatra tena irahana hoe iainana isan'andro isan'andro ny hevitro dia tena tsotra mihitsiny ohatra meko anareo tamin'ireny fotoana reny dia nilaza mihitsy raha nieno tsara ianareo resaka momba ny hoe fitsarana tsy misy hoa na kely na lehibe na mantra na manam-bola tsy mitaraina teneniko zany tamin'ny vahoaka fa narosoko andaontsika hoa anao an'le hoe fitsarana eo imasom-bahoaka amin'le hoe justice foraine dia afahantsika mianakavy ny fampatoka eo amin'ny zavatra zay ho ataontsika renareo zany fa tsy zahatra zany inge tsy zahatra vaovao ary amin'ny tany mandroso maro manao an'izany ary tsy hitako mihitsy tsy hanaovana azy zany efa mieritreritra ary reny mety anahirana tsy sahanao an'izay ndray rapitso ohatran'izay ihany koa tsika rehefa miresaka momba ny hoe décentralisation hoe finjara-pahefana niteteziko mihitsy ny be dia be ny tanàna milaza aminareo mianada fa miembotra ary manitra velona mihitsy ny tanàna rehetra eto Madagasikara na tanàna manan-kareny reny ary andramena manana volamena manana vatososy ny sisa manana tanimbary midadasika ole retsy manitra be mihitsy ange le tanàna raha mijery ny birao sy ny sisa ianao tsisy tsony zay ma hoe birao an'ny administration hoe mpiasa-panjakana sy ny sisa ao anatin'ireny tanàna ireny dia niteneniko mihitsy ny tamin'izany fotoana zany hoe zay ny tsy mampandroso satria tsisy asony tsony ny fahefana sy ny vahoaka zay hoentina ka raha tia hampandroso marina nyity fireneny ity tsika dia aleo anana ny fahaleovatenany mihitsy anana mihitsy isaky ny faritra fa za sakasakanana fa tsy mety tsony ary tsy mahantra noho izao tsika malagasy za milaza aminareo ary teniko zany tany amin'ny fampelezan-kevitra hoe raha mijery an'ireny tanàna ohatran'ny hoe mananara ny avaratra zany bois de rose isan-karazany ny andramena ny voakavany tsy mitsahatra efa lasa onkon-kely raha mijery an'ireny tanàna ohatran'ny Nosy-be ireny amin'ny resaka hoe tourisme resaka momba ny hoe fizahan-tany sy ny sisa efa lasa ohatran'ny ngambany veriko hoe lasa lavitra ohatran'ny Singapour ka inona ary nanakana anazy zay zany nefa hevitro asa raha misy sahanao an'izany maromaro le hevitra nolazainy atao Andriamatora Zafindra Vahidikara inona zany no mety ataoko hoe fampanantenana androany omenao an'ireo le olona ny fidy anao sy nahatoky anao hoe mety mbola hitoy ve any ariana any hitondranao an'ireo hevitra ireo ary mety mbola afaka manantena ireo olona ireo hoe any ariana any zany hoe nitoy an'ny ataontsika hoe noafy politika an'Andriamatora Zafindra Vahidikara tiako evina amin'izay iaraka amintsika ireo iaraka amiko ary olona ny fidy areo tsy tsahatra intsony satria zahatra efa natomboka ary tsy tsahatra intsony hiezaka mihitsy moa zany ary vonina ny tenako ny ijery amina fomba inona na fomba inona zay maso sy hoe atsara an'ity firenentsika ity zany hoe mbola ho hita eo amin'ny sehatra politika ihany zany Andriamatora Zafindra Vahidikara rehefa vita zao fifidianana zao lovarabary maalala tsara angamba tsy mba hoe mijanona tenatenandalana zany tsy mba fombako mihitsy zany saona nga Michel Albert dia hatramin'ny farany mihitsy tsy hoe akorange hoe mafilo-pirenena ihany no za milaza aminao fa amin'izao fotoana izao raha mipetraka tsara ny rafitra rehetra rapitso ka zany hoe lehibeana ataontsika hoe mpanohitra ka tena hoe manohatra tokony ho izy amin'ny aradrary ny ampandrosony ny firenena hitantanana an'izao vahoaka zao tena milaza aminao mihitsy fa anana endrika afakely mihitsy raha manaiky an'izany
isika menakavy amin'ny hoe zay ampandrosoana marina rahantsika marina ampandrosoana ny tanindrazantsika. Ary mety ho hita ve zany Andriamatora zafindra vahitika zany mety ho minisitra amin'izay filoha lany eo rehefa avy eo hitondra le 10,000 hoe zany manana 10,000 dia ity ao atao minisitra efa mandeha zany resaka zany tsina amin'izao fotoana hoe efa samy miady varotra any hoe omeo seza zao dia omeko anao reto fidy areto. Lasa aloha azavaina tsara zany resahanareo zany efa fomba fanao amin'ny politika maneran-tany. Tsy eto Madagasikara ihany no hoe misy alliance misy miaraka zao dia azo atao tsara zany fa izao no izy ny Edgar zany za tena manana fomba fijery hafa mihitsiny tena hafa mihitsy amin'izay lafin'izay ary zay nyteneniko hoe rehefa mivoaka io vokatra io official dia iresaka momba an'izay mihitsy ny tenako ohatra fotsiny ameko anareo mba ahafahanareo mahazo azy dia ny hoe ny tenako tsy mba hoe hiady an'izany hoe toerana minisitra zany mihitsy na ataontsika hoe toerana hafa amin'ny politika ohatran'izany tsy amin'izany mihitsy azange tamin'ity fantatrareo tsara fa tamin'ity fitantanana ny tanàn'Antananarivo ity ny tanàn'Antananarivo ange ao anatiny ataontsika hoe reny vondrom-bahoaka etsy ra-pahefana reny commune fa tsy anatin'ny exécutif tsy anatin'ny gouvernement zany ohatrany fa raha zany proposenao hoe poste ataontsika hoe omena poste amin'ny resaka hoe ministériel tsy nanao fa le mitantana n'le vahoaka ohatran'izao hoe tanàn'Antananarivo ohatran'izao nitantanako tamin'ny na PDSA nety tamitro zany tena nety amitro mihitsiny fa hoe andehanao poste ataontsika hoe politika ministériel zao dia efa milaza ary omeko zay hevitra zay manaraka fa tsy mety amiko. Ahoana nefa fomba ahafahanao manatanteraka n'le programme narosonao teo raha tsy ohatra hoe any amin'ny sehatry ny mpanatanteraka anao mihatrana ianao nge zao nitantana ny commune Antananarivo anisan'ny vetesinao matetika tany amin'ny fanaovana fampelezan-kevitra hoe tsy hafa niasa ny commune fa nakatona ny robinet zany hoe mbola nisy fahefana teo amboninao dia tsy afaka nanao ninina nefa any netinety taminao izy ianao mariny zany fa raha ny eno tsara ny tamin'ny fampelezan-kevitra anao raha Albert dia zao ndazaiko raha tadidinao tsara bipolarisation ny institution rehetra zany hoe na ianao mpanohatra na ianao miaraka amin'ny fitondrana zay ihany ary raha ohatra ka miaraka amin'ny fitondrana ianao dia mialatsiny hitenen'ity aminao i Albert adalan'ny eo amin'ny fitondrana miaraka ny tsy nanampy anao za meko ohatra ianao amin'ny tanàn'Antananarivo raha nidina ny robinet jereo tsara ne fa raha tsy misy ny subvention zay nomena tamin'ny tantana ny tanàn'Antananarivo izy no tovokany zay natao hoe rehefa miaraka ao amin'ny fitondrana ianao raha zay no izy ary zay mahasoa dia tsy tokony iovaova ianao satria mamitaka n'le vahoaka ny fidy ianao ka raha ohatra ianao mpanohatra dia mijanona mpanohatra ianao mandrapatapitry ny mandaha anankiray fa tsy hoe misy tombotsoa anao dia miova indray ianao any amin'ny fitondrana no ninona no ny fitiavan-tena fitiavam-bola sy ny sisa ngiara zafindravatsy ianao an'izany Michel Albert ary efa tiniko izany tamin'izany anao propagandy fa raha misy ao anatin'ireny assemblée nationale reny ny anteny mera-pirenena sy anteny meran-dolona ka hoe miaraka tamin'ny mpanohatra ianao ka ao anatin'ny anteny mera-pirenena ianao nyvadibadika dia roahana tsosolombavambahoaka tsony satria namita bahoaka ianao mazava zany ary raha ohatra ianao zany hitondra rapitso ka misy fitondrana eo ka miaraka amin'ny fitondrana ianao tokony hanampy ianao izy raha mitantana tanàna ianao tsy misy calcul politique ny hoe miaraka amin'ny fitondrana ianao ka sao dia tsaratsara loatra ny tisy teo ny endrikendrika politika anao ny mahazo politika anao oka aloha idina ny robinet tsy amena vola ianao hitantanana tanàna tsy mety tsony zany nisy fiatraikany ve zany tamin'ny fandehan'ny fividianana teo ny tsaran'ny vahoaka anao hoe nateto Antananarivo azy Andriamatoa Edgar Razafindrava tany amin'ny larana fahatelo fahefatra teo eo nisy anao teto Antananarivo izay zavanitranga tamin'ny fitantanana Antananarivo zay ve nahatonga an'izay vokatra zay misy zatra anankiroa kosa aloha zany resahanao zany Michel Albert zatra anankiroa samihafa le hoe teto Antananarivo ny fividianana nataontsika fividianana filoham-pirenena sarotra angamba ny teny hoe ohatra nge misy anankiray eo na tsy haiko maromaro izy ao tsy mbola nitondra tanàn'Antananarivo nefa nahazo vokatra izy asa 520 sa 20 isan-jato ny sasany tsy midika akory zay ny tsaran'ny mponina Antananarivo azy
na hoe za koa nitondra ny tanàna Antananarivo dia hoe izay no itsaratsika azy fa io indray ny firenena no jerena rehefa resaka fifidianana filoham-pirenena. Faharoa momba an'izay resahanao izay kosa dia za samy milaza aminao fa zany natonga an'izao tanàna Antananarivo zao tsy nandroso hatramin'izay. Ary inona moa natonga ny krizy Michel Albert? Avezany no mipoaka. Ianao angamba tsy vaovao amin'izany intsony fa dia teto isaky ny misy asa isaky ny firy taona dia mipotra teto ny krizy. Inona ny natonga azy? Tsy faly mibe ny tanàna Antananarivo sy ireo mpiaradia aminy, tsy faly amin'inona ao anatin'ny tanàna Antananarivo misy ny gouvernement, misy ny asa primature ny présidence sy ny sisa ato anatin'ny tanàna Antananarivo mivesatra eo ambonin'ny taniny. Aza dino zay. Kanefany tsy manaja an'ilay tanàna. Hatria rehefa mivesatra eo ambonin'ny taniny ianao dia tokony andovola. Zay le atao hoe subvention. Aloavo ny vola anamboarana ny lalana, aloavo ny vola anamboarana ny anadiovana ny tanàna. Imodernizena araky ny fiteny hoe andao mba atao zay tanao ampandroso. Analebiazana ny lalana mba tsy isin'ny embouteillage sy ny sisa sy ny sisa. Mahasosotra ny mponina zany. Tsy azonao médecine mihitsy izy amin'izany. Nazanatsana rehefa andry matora zavatra vahidikara tsy nisy karazana hoe andraikitra ihany ho an'ilay olona ny tatana ilay tanàna ihany ny karazana ataontsika hoe tsy fandrosoana satria tamin'ireny fotoana ireny tsy na maromaro mihitsy ny ataontsika hoe fanakianana nahazo ny lehiben'ny filohan'ny délégation manokany tanàna Antananarivo hoe raisintsika ohatra fotsiny ny fako, tsy voango na lalana potika, ny tsena mikorotana ny misy andraikitry ny mpitanana tanàna ihany ve? Ianao ange rehefa lehibe eo amin'ny fitantanana ny tanàna misy andraikitra daholo io hatramin'ny mpiasa madinika indrindra ka hatramin'ny vahoaka. Iza ny milaza amiko fa hoe tsy manana andraikitra amin'izany ko ny mponina. Iza milaza amiko fa tsy manana andraikitra amin'izany ny lehibean'ny fokotany. Iza milaza amiko tsy manana andraikitra amin'izany ny lehibean'ny ataontsika hoe mpitantana rehetra ao anatin'ny tanàna Antananarivo misy 3,000 mahery samy manana andraikitra daholo. Samy manana isanisany. Io tsy azo ataonao hoe olona anankiray na ohatra izany dia hoe ianao mihitsy no enjeran'ny rihatra. Za milaza aminao i Lovarabary mba resahako ty fa efa mba fotoana ny angamba fa tamin'izany fotoana izany tsy mandresaka loatra momba an'io tsy izay tsy malalitsika fa tamin'ny fotoana ny tantanako ny tanàna Antananarivo marina fa niaraka teo tsika mianakavy no vita lapan'ny tanàna. Anisan'ny zavatra anankiray azo mponina mba hoe ilazana hoe misy zavatra ohatran'izao ny rahantsika nanao ohatran'izany ihany koa ny zavatra maromaro fa na ny lalankely na ataontsika ny zavatra maromaro teto amin'ny tanànantsika na fanasan-damby io na ina rehefa nanao ianao dia misy zavatra natao fa mety tsy ho ampy. Ary ny tanàna koa miaina isan'andro azadino zany miaina ataontsika hoe ao anatin'ny 4 fotoana mbola isy foana ny tanàna fa raha manana io ary rahantsika manao. Ary izay ny lazako foana fa any amin'ny tanàna rehetra mandroso rehefa eo amin'ny fitondrana ianao dia miara-manampy, miara-manao sy ny sisa. Fa rehefa mipanohatra ianao dia mijery ny tsy vita. Fa rehefa mipanohatra indray ny lasa eo amin'ny fitondrana dia manohy izy sady manao mamita ny tsy vita. Isaky ny quartier fokotany sy ny sisa sy ny sisa. Tsy ho vitanao indray mandeha. Za milaza aminareo ame ohatra anareo fotsiny eto amin'ny tanànantsika. Isaky ny quartier 2,90 tsy ampy daholo rehefa mety hoe bloc sanitaire fidiovana sy fadio azany mahatonga ny olona manaonao foana eny amin'ny sisin-dalana eny manao ny malotony sy ny sisa tsy ampy mihitsiny. Ary tsy izay tsy malatsika ny olona miditra eto Antananarivo nge eo amin'ny 200,000 isa-taona ny manao exode miditra eto amin'ny tanàna Antananarivo. Mba jereo mba manaovy ianareo fanadiadiana amin'ny hetra miditra amin'ny tanànantsika ihany koa. Tsy mifanaraka intsony tsy tamin'ny krizy ihany ny krizy aloha dia vao maika zany sahirana ny olona dia vao maika zany izy tsy nandohetra fa nisy kosa talohan'ny krizy dia efa be dia be mihitsy ny zavatra hoe tsy vita sy tsy natao kanefany tsy fanomezantsiny zany. Za fa nilazanareo teo anisan'ny antony anisan'ny lehibe satria tsy vitan'ny tanàna irery raha tsy misy ny fanampiana. Ary tenitro ary ity koa anankiray farany raha ohatra tianareo hoe ny hevitro vasa raha misahanao an'izany reo kandida reo raha pitso izao ny hevitro
avelao anany satany ny satanana avelao izy afaka andeha hitady financement hitady vola afahany mampandroso ny tanànany avelao fa aza terena satria mahatra mihitsy an'ilay tanàna satria sady tsy amenao no tsy afaka manao izy dia mahasosotra mivokany nefa tsy analokaloka an'le eo amin'ny fitondrana mpanatateraka indray ve zay ka zay angeny ny teneniko hoe rehefa mpitondra miaraka samy mpitondra hoe eo amin'ny fitondrana dia tsy manalokaloka e asa nazonao fa mahazo atsika eto Madagasikara zao tsika zao am'izao fotoana zao nge am'ty gouvernement d'union nationale gouvernement hitanareo le hoe cohabitation an'ny sisiasisisy ty tsy mandeha fa rehefa reto dia amena ndraikitra izy dia reto sy reto sy reto ny tanjona no efa neveriny tratrarina dia tonga ny mpanohatra mijery hoe tsy vitanao tsy vitanao tsy nataonao sy ny sisa zay ny tokony ampandroso ny firenetsika raha-pitso ary zany ny hevitra ny meko ia rehefa tonga kosa ka misy filoham-pirenena lany miaraka amin'ny ekipany dia avelao izy hitondra dia jerena ny maripana rehetra ny zavatra tsy vitany ono Andriamatora Zafindravà ianao miteny an'le hoe cohabitation tsy mampandeha nefa raha ny fahitantsika ny endrikendriky ny voka-pifidianana amin'izao fotoana izao tsy maintsy misy ihany le ataontsika karazany hoe alliance ahoana indray no fahitanao no mety ho fandehany ary amin'izay fotoana izay satria tsy maintsy misy tsinona ny avaria ikambana amin'ny avaria nefa efa ny rahantsika nahita koa no mety hoe tsy fifanarahana kely teo amin'ireo le samy mpanao politika ireo eny eto amintsika nge amin'izao fotoana izao fa fandriany lovarabary any amaly an'izay lafiny hoe raha-pitso satria mbola raha-pitso zany tsy maintsy hojerentsika amiko aloha araky ny lazaiko teo dia tokony hipetraka tsara an'ilay hoe rehefa ohatra ianao mpanohatra dia mpanohatra ianao tsy midika zany hoe tsy maintsy ho zao na izao rehefa ohatra kosa ianao eo amin'ny fitondrana dia eo amin'ny fitondrana ianao satria le vahoaka nge no sahirana lovarabary raha-pitso hoe iza marina indray ary no diso amin'izay ohatrany mahazo atsika zao amin'ny fitantanana ny tanàn'Antananarivo resantsika zao iza marina raha ny diso hitanao ianao raha mametraka fanontaniana tsy ianao kosa ve ny teo ianina no diso ranona sy ranona izay no natonga antsika amin'ny teny hoe apetraka tsara kosa rehefa eo amin'ny fitondrana ianao dia eo amin'ny fitondrana dia ianao zany ohatra zao misy filoham-pirenena lany ao ka raha ohatra izy ka misy nge zany any amin'ny tany mandroso hoe miantso zao ohatra hoe ministera anankiray everiny fa misy olona teknisianina niaraka tamin'ny fitondrana taloha dia anampy azy aritany fa mety asoan'ilay firenena eo amin'ny fitantanana dia manao dilina tsara izy manao contrat tsara hoe zao zany zavatra ataontsika dia zay le zavatra zany zavatra afo zany fa le cohabitation resantsika menada eo sarotra be io ary ny firenena sahirana eo amin'ny fitantanana ny raharam-panjakany no miditra ny cohabitation ka ho hitantsika eo zany fa raha ohatra nge zahatra isy raha-pitso nge i lovarabary misy azo majorité eo amin'ny deuxième tour dia tena lany filoham-pirenena izy tsy hitako loatra zay tokony hoe anahirana azy amin'izay fotoana zay satria tena ho lany filoham-pirenena izy satria lany a majorité simple amour raha tsy isa 50% mahery izy dia izy no mitondra ohatran'ny firenena rehetra fa ny olona manao cohabitation zany dia ohatran'izao ary efa ndesantsika teo le izy ohatra zao amin'ny solombavam-bahoaka tsy manana majorité izy eo dia mivoaka indray ny premier ministre avy amin'ny iny izy teo avy amin'ny mpanohatra ohatra dia raharany azy nefa mety zay no zavatra hitranga koa zay ny cohabitation izy ny tompona andraikitra raha araky ijerentsika amin'ny lalam-panorenana ilay premier ministre ave sa ilay filoham-pirenena zay le nyteneniko anareo teo hoe raha manana fasahina izy raha-pitso ny filoham-pirenena dia tonga dia le nlazaiko anareo teo mihitsy nataony hoe sarotra moa mitenen'le efa filaza loatra amin'le resaka politika fa dia no hoe tonga izy dia manana fasahina ame fahafahana mihitsy ny faritra tsirairay avy ampiova an'ilay daolina eto amintsika somary iverena kely Andriamatora Edgar Zafindravà ny tendance générale zao mitarika Andriamatora Robinson Jean-Louis etsakilany Andriamatora Hery Rajaonarimampianina ahoana reny fomba mety amakina ao an'izay hoe nisy tranga teto hoe tamin'ny 2024 ny andanindreo sy ny ankilan'ireo le ny fanandrina dia nandeha indray le resaka CES sy ny fanapahan-kevitra hoe ny amin'izao fotoana izao nefa zao ihany ny zavatra mitranga
inona mba azonao amakinan'izay sy jerevana ao anatin'ilay izy za aloha misy Albert dia mingavy mihitsy anareo mianada fa amaly an'izay mihitsy amin'ny fanasanareo amanaraka aorinan'ny fisehoan'ilay tena vokatra tena hoe ofisialy satria miteny anaran'olona anankiroa ianao mbola tsy ofisialy ny vokatra azondrareo hitantsika eo tsy hoe lazatra raha tsy tisoady amin'ny soma ho avy zao dia rapitso ohatra zany nefa mety hivoaka ny vokatra ofisialy dia hitantsika ary vonina raha sainareo iresaka momba an'izay na izany na tsy zany aza tsy anareo mianadanga mba no atoriko fa raha zany ny zavatra miseho dia irahantsika malala fa tena miverina araky ny lazainao tamin'ny 5 sy 4 arivo tsika fa tsy nahita n'ilay ataon'rareo hoe 3e fois dia miverina amin'ny 5 sy 4 arivo etsy andaniny nga folo ravalo manana teo aloha etsy akilany nga folo rajoelina izay io fandehanan-javatra io zany raha izay no miseho raha zay rasahanao taremarika zay amin'ny endrika ankolaka io amin'ny endrika ankolaka ankolaka tsy ankolaka tsony zany Michel Albert rehefa fahita maso na tamin'ny fandehanan'ny fifidianana premier tour teo arangia hitanareo tsara fa ny candidat anankiray nitoanan'ilay filoha teo aloha ary za mino mihitsy amin'ny fiheverako azy fa zay ny zavatra iseho raha izay ny zavatra miseho rapitso dia tsy maintsy ho zay ny fandehany aman'le crise ve ho azy zany le fifidianana nataontsika teo indray matoa Edgar Razafindravà satria raha nyresakytsika tao anatin'izay efa taon'izay dia hoe fifidianana ihany ny aman'izao crise eto amintsika zao miverina nefa kehitriny hoe reo anankiroa reo no mitarika aloha hatramin'izao tsy fantatritsika izay ho rapitso zany izay vokatra mivoaka rapitso tena amany crise ve zany le fifidianana natao sa ny fifidianana aloha dia tena hoe zay vahaolany tsy zay nefa niditra tamin'ny vahaolantsika efa nanao premier tour tsika hiditra amin'ny 2e tour vahaolana aloha ny fifidianana na inona nge Michel Albert tsy maintsy ny vahoaka ihany ny tsara rapitso ary ny vahoaka nge ny manao an'izao fitsarana ataontsika amin'ny fifidianana zao inona ny dikan'izay ny zavatra iseho kosa dia ity rehefa misy olona ny fidin'ny vahoaka Michel Albert ho filoham-pireneny hitondra ny tany sy ny fanjakana hitondra n'ilay vahoaka dia tokony hanany azon-damosina izy fa tena hitondra marina an'ilay vahoaka ary amoaka marina an'ilay vahoaka amin'izany crise zany fa raha tany ity na afaka ataontsika hoe 4 ora fotsiny io na herinandro fotsiny na tapa-bolana ray volana hitantsika zany maneran-tany ka manaonao foana dia hitanao indray vokany ary le vahoaka ihany zany hoe azo saintsainina ny zavatra nitranga eto Madagasikara tahaka an'izay nitranga tany Egypte Tunisie toerana nisy korotana sy ny sisa dia nalamina tamin'ny fifidianana somary sadasada miverina indray le olana politika tsika aloha manana fahendrena lalindalina kokoa angamba ny hoe sadasadanao iny aloha tsy dia mba za aloha na resahanao an'izay tsy dia mba ohatran'izay loatra satria rehefa nanaiky aho irotsaka fidiana filoham-pirenena ka io ny rafitra nisy teo ny sadasada sy ny tsy sadasada zavatra hafa izay fa le niresahanao teo mety iseho mihitsy zany tsy zavatra hoe le vahoaka nge araky ny lazaiko anareo teo mahatra mihitsy tena fadiranovanay mihitsy tena sahirana amin'ny lafiny rehetra ny fampianarana ny ankizy ny fahasalamana sakafo hoan'ny isan'andro sy ny sisa amin'ny maha-olombelona mihitsy tena sahirana ka raha tsy voavahanao ao anatin'ny fotoana fohy ny vahoaka tsy inona tsy hoe nomeny 5 taona ianao vao ohatran'izao isan'andro amen'Andriamanitra anao eo ka filoham-pirenena ianao zay nataoko hoe raha tsy mitandrina kosa ka tsy mazaka an'izay dia nahirana efa niresaka ny filoha teo aloha efa niditra tamin'ny resaka tsy iny antsika Andriamatoa Razafindravà Edgar ny filoha teo aloha ny filohan'ny Teteza Mita manahoana zao ny fifandraisanao sy ny filohan'ny Teteza Mita tao aoriana ireny fifidianana ireny izy amin'izy mirahalahy tsy inona satria na izy mirahalahy candidat resahan'ny Michel Albert teo nareo candidat rehetra zay nirotsaka tsy manana olana amin'izany aloha ataontsika mazava eny tsy maintsy misy ihany samy candidat mifamela mifampitana zany natao hoe fifaninanana tsy maintsy mifanitsana ianao tsy maintsy mifandona ianao ao anatin'le fifaninanana zany fa zay nge ny mahatonga an'le fifaninanana masina ve sady tsy masina marina asany fa neny Razafindravà Edgar aloha tsotra ny any teniko
am'ireo candidat reo na zay anakoroa iseho rapitso afaka milaza aminareo mianada fa tsy manana olana ary tsy efeniko anareo fa efa niantso ny sasany amin'izy ireo efa niantso dia mifampiresaka ohatrany rehetra mpanao politika mifampiresaka tsara mifampiresaka madio tsara moa zany na iza dia mifampiresaka tsara le fifampiresana hoe mety nisy an'le hoe eto aty amiko le vato azonao na eto aty amiko ka tsy maintsy eo anatin'ny resaka ane zany lovarabary tsy zavatra iresaka avy moa dia hoe inona no lokanareo sy ny sisa fa inona sakafo hoantsika eto tena miresaka politika zany resahany zany ngefa teneniko fa resaka politika mihitsy zany hoe mitady ministera ve ianao sa mitady ambassadeur ve ianao sa mitady ino ty izy teo mairana Tananarivo sa mitady toerana ohatran'izany ke tena resaka politika ohatran'ny tany rehetra maneran-tany zany fa tsy hoe zavatra hoe mahasositra afeniny na amin'ny anankiray na amin'ny anankiray zavatra tena hoe amin'ny lalànany anina politika zany fa mifaharoa koa za to miresaka aminareo fa zay candidat anankiroa iseho aloha rapitso na iza rahantsika mala za moa ny teninareo teo hoe 10 isanjato fa izy koa ane mety 10 mety 20 isanjato tsy betsaka ane zany ka raha zany no izy tsy maintsy mbola mandresy lahatra ihany koa izy na manova an'izay programa neverina roso tamin'ny vahoaka teo satria 10 isanjato ianao ato 20 isanjato ohatran'izany tsy mifanalavitra ane zany amin'ny 10 isanjato raha jerena zany amin'ny lafiny ataontsika hoe tsy asiantsika olakolaka ny zavatra zay resahana fa ny candidat zay lany hiditra amin'ny finafananana deuxième tour eo tsy maintsy miresaka aminao satria mpanao politika ianao ary tsy maintsy miresaka izy hoe ahoana ary tsy maintsy mandresy lahatra anao izy aloha dia tsy maintsy koa izy miresaka aminao hoe ahoana inona ny hevitrao za vonina raha ministra ato ianao na ato sy ato ohatran'izany karakarak' zay araky ny lazaiko anareo fa hitantsika eo moa zany rehefa aorinany amin'ny zoma arakarak' zay tena hoe veriny tena fa asomarina an'ilay firenena aso an'ilay vahoaka araky ny lazainareo teo hoe amahamarina ny krizy no amaolo-pirenenanao no andehanany ny safidinao. Michel Albert sao dia manana fanontaniana amaraparana ny fandaharantsika fanontaniana farany angamba ndre matoety karaharazafindrava raha mitaratra ny zavamisy aty Afrika tsy fantatro ianao angamba mino fa manaraka tsara ny zavamisy aty Afrika tsy efa nieritreretinao ve ny endrikendry zavatra tahaka zao sa hoe tena miavaka tokoa ty Madagasikara ty raha ny communauté internationale no mikarakara sy manomana fifidianana tahaka an'izao apetraka ny karazan-drafitra misy tany Afrika rehetrarehetra nentina teto Madagasikara nefa ny vokatra rehefa avy eo hafahafa be any Afrika tsy fahazo ny tarafina mihitsy ve zay no teto Madagasikara sa hoe zavatra hafa mihitsy nieritreretina teto. Michel Albert zany resahanao zany aloha tena lazaiko anao raha ny ao apoko no resahantsika telomenada ary resahako amin'ny ny vahoaka zay mihaino mahasosotra tena mahasosotra be mihitsy zany hoe ina moa nataoko hoe mahasosotra nandritran'izay fotoana zay any ataontsika efa amatonany vitsivitsy zao dia irahantsika mahalala fa ny fitantanana ny fitondrana sy ny sisa misy eto Madagasikara dia tena azo lazaina mihitsy fa hoe sanatria zaraina miaraka amin'ireo communauté internationale na ny vahiny zany ve dia tsy asosotra anao raha Albert olo-pirenena malagasy za tena mino mihitsy fa mahasosotra ny vahoaka zany tena milazanao an'izany mihitsy ary za aloha tena tsy afeniko mihitsy fa tena mahasosotra mihitsy ary everiko fa tena tsy rariny kanefany irahantsika malala amin'izao fotoana izao fa tsy maintsy Michel Albert ivoaka amin'izao zavatra manahirana be amin'ny firenena izao tsika fa tsy mahazo hoe mijanona fotsiny amin'izao ary zany nefany dia isorantsika an'Andriamanitra satria nangatahantsika ny vahoaka itsara hoe ataovy ary ny safidy mba hahafahantsika mivoaka marina amin'ilay krizy le nresahanao teo mety zava-miafina reko tsara mihitsy ny resaka be deaibe hoe io ve tsy tonga dia misy rakotoatara moa ianareo amin'ny radio antsiva misy an'izao sy ny sisa za aloha tsy afaka nitenenao an'izany hoe zavatra tsy fantatro sy ny tsitako fa mahagaga misy zavatra araky ny teniko mahasosotra
ary anjarany zay folom-pirenena fidininy vahoaka eo rapitso zay nylazaiko anao teo no mijery an'izany aingana rehefa lany eo izy na inona Michel Albert ary za tena mba mangataka mihitsy ny andehanantsika ifidy satria olom-pirenentsika ary jery marina an'izay tena hoe tokony asoa ary efa zay ny averintsika fa asoa tokony toanana mafy zay sanatria re karaha tsy mety ndray io dia viravirain'ny communauté internationale ny vahiny raha za Edgar no antaninao dia tena manafotoana mihitsy ny zavatra ohatran'izany ary tena teneniko mihitsy ary tsy za rery fa iveriko fa ny vahoaka malagasy mihitsy tsy mahazaka an'izany kanefany mbola mamerina ihany misy fahendriana tsy maintsy hoeketsika ivoatsika amin'izao krizy mangitsongitsoka mahazo amin'ny firenentsika izao zany Michel Albert sy Lova Rabary mba tena mba anisan'ny zavatra hoe anisan'ny nafaly ny foko tamin'ny tantanako ny tanàn'Antananarivo ary sahako milaza nyity aminareo fa tena niezaka mihitsy mba ho ray aman-dreny mba tsy hisy korotana teto na inona nandritra an'izay fotoana izay lazaiko aminareo mihitsy fa miantso ny andaniny ankilany mandamina sy ny sisa mbokare fa tsy asoany izaniza nisiny zany korotana teto Antananarivo ary rahantsika mahita zany ohatrany tafika andrefa tanàna tsy inona moa ny tokony ampanana amin'izany fa tena teneniko mihitsy amin'ny vahoaka malagasy fa betsaka ny moniny eto Antananarivo fa isorako ary zay nataoko mba mamela ianareo isotra ny mponina Antananarivo isotra ny vahoaka malagasy ray manontolo tsy vaky volo amin'ny hoe marina nisy ny fivitianana ataontsika tsy misy zavatra hoe everina fa tonga lafatra be dia be ny lesoko fa ny zava-dehibe indrindra dia ny hoe erahantsika mijery no avy ny firenentsika fa tsy azo apetraka hoe amin'ny kandida zao amin'ny antoko zao sy ny sisa zao fireneny zao satria raha manana misaotra anao Andriamatoa Razafindrava Edgar namaly ny fanontanianay teto ary nanaiky hovainay teto amin'ny fandaharana salangalanga misaotra ihany koa ny Michel Albert niaraka nanolotra sy nanentana tamiko ity fandaharana androany ity misaotra anareo mpijery niaraka taminay nandritra izay adiny iray latsaka izay ary manome fotoana anareo indray amin'ny herin'ny anio toy izao mandra-piaona tompoko